Hallelujah. How many of you really want to go to heaven? Firy aminareo zao no tiana teo any an-danitra marina. Well, there's a way to go. Misy lalana andianana makandy. Turn to Zephaniah, that's in the Old Testament. Jereo ao amin'ny Zefania, zany dia any amin'ny testamenta taloha. The second chapter. Toko faharoa, Zefania toko faharoa. And the third verse. Dia ny andininy fahatelo. I'm sure you've never heard a sermon on this subject. Skontaka fa ngamba mbola tsy nandrea toroteny mikasika ny amin'izao lohateny izao ianao. But God spoke to me to get all these references. Fa niteny tamiko Andriamanitra mba hane izao andiny fotra masina rehetra izao. And see how we're supposed to be. Ary dia jerena ao ny amin'ny inona moa no tokony hisy atsika. Some people are so proud. Misy olona sasana tena They think they're better than somebody else. dia mety izy hoe tsara They amin'ny think they're surely going to go to heaven. ary dia mieritreritra izy fa hoe tena ho any an-danitra tokoa. But let's see what the Word of God says. Kanefa aoka ho jerentsika azy lazay ny tenin'Andriamanitra. In Zephaniah, the second chapter and the third verse. Amin'ny Zefania toko faharoa ary ny andininy fahatelo. Seek ye the Lord, Mitadiava any tomponao na Jehova, all ye meek of the earth. ianareo mpandefitra rehetra amin'ny tany, which have wrought his judgment. izay efa nanaraka ny fitipiny. Seek righteousness, Tadiavo ny fahamarinana, meekness. tadiavo ny fandeferana. It may be ye shall be hid in the day of the Lord's anger. Angamba ho vao afina ianareo amin'ny andro fahatezeran'ny Tompo. How many want to escape judgment? Firy ny te handositra ny fitsarana. If you seek meekness, Raha mitady fandeferana ianao, if you seek righteousness, ary mitady ny fahamarinana, you may be hid in the day of the Lord's anger. dia angamba ianao vao afina amin'ny fahatezeran'ny Tompo. That's worth everything. Ary zany dia ohatra noho ny zavatra hafa rehetra. But my Bible says the proud shall be cut off. Kanefa zao lazain'ny Baiboliko hoe ny fiavinavina dia ho fongorana. You'll not be hid in the day of the Lord's anger, Tsy ho afina ianao amin'ny andro fahatezeran'ny Tompo, but you'll be destroyed. fa ho rindana ianao. Now we're going to read in Numbers, the 12th chapter. Dia hobakitsika ao amin'ny Nomeria toko faharoa ambin'ny folo. Moses had been brought up in the palace of Pharaoh. Mosesy dia nentina tao amin'ny lapa ny Farao, But he chose to suffer with the people of God kanefa mifidy izy ny hiara mitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra rather than to enjoy the pleasures of sin for a season. noho ny hiaraka amin'ny fahotana vetivety. And because of that, he had to flee from Egypt. Ary noho ny amin'izany dia voatery izy nandositra niala tao Egypte. And he went out into the Arabian desert, Dia lasa nakany any efitra Arabia izy, and he was there for 40 years. ary tany izy nandritra ny 70 taona. But he lived with the people that loved God. Kanefa dia niara niaina tamin'ny olona izay tian'Andriamanitra izy, A priest. sorona. And he had some daughters. Ary izy io dia nanana ankizivavy, zanaka And he vavy. gave one of his daughters to Moses. Ary ny anankiray tamin'ireo zanany vavy ireo dia meny amin'ny Mosesy. And Moses had 2 sons by it. Dia nahazo zanaka lahy anankiroa avy aminy Mosesy. And then God called Moses to go and deliver the people of Israel out of Egypt. Avy eo Andriamanitra dia niantso Mosesy hitondra ny zanak'Israela hivoaka avy tany Egypte. But Miriam, his sister, didn't like his wife. Kanefa Miriama anabavina dia tsy tia ny vadiny. And we're going to read the 12th chapter. Go ahead and read the whole chapter. Dia ho vakina io Nomeria toko faharoa ambin'ny folo io vakina manontolo.
Ary Miriama sy Arona niteny nanometsiny amin'ny sesy noho ny vehivavy Etiopiana izay efa napakariny. Fa efa napakatra vehivavy Etiopiana izy. Dia hoy izy mianada, moa misesy any va nefa nitenenany Jehovah, tsy izay koa va ny nitenenany, dia reny Jehovah izany. Ary mosesy dia lehilahy nalemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra aty ambonin'ny tany. Andiny fatelo. Now the man Moses was very meek above all the men that were upon the face of the earth. Ary mosesy dia lehilahy nalemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra aty ambonin'ny tany. How was he meek? Ahoana moa le mampalemy fanahy zany? Why, he had been trained in all the wisdom of Egypt. Na dia efa nitezaina tany ny fahendrena rehetra ta Egypta azy izy. He had given up a whole kingdom to serve God. Na foy fanjakana manontolo izy mba hamimpo an'Andriamanitra. But he didn't feel proud. Kanefa tsy natsapaka avy navonana izy He was humble. fa nanety tena izy. He was content. Izy dia nainionina. He wasn't seeking things for himself. Ary tsy mitady zavatra ho an'ny tenany manokana. All through the history of Moses, Ary tamin'ny tantarany Mosesy manontolo, he never tried to raise up himself. tsy mba niezaka mety izy anandratra ny tenany izy. They tried to steal, tried to stone him. Nina dia niezaka hitorabato azy. They criticized him. Nolatsiny izy, nikinian'ny olona izy. But he trusted in God. Kanefa natoky an'Andriamanitra izy. 2 times he spent 40 days in the mountain with God. Indroa izy no nandany fotoana nirana tamin'Andriamanitra tany tendrombohitra. And what he must have heard from God was wonderful. Ary azonto fa izay zavatra reny avy amin'Andriamanitra dia tena mahafinaritra tokoa. But he didn't feel better than anybody else. Kanefa tsy natapany tenany hoe tsara koa n'olo hafa rehetra He izy. walked humbly with God. Fa nandeha tam'tany tena niaraka And the tamin'Andriamanitra. Bible said he was the meekest man on earth. Ary zao nolazain'ny Baiboly hoe izy ny lehilahy malemy falahy indrindra tety ambonin'ny tany. But God used him more than anybody else. Kanefa nampiasa azy Andriamanitra mihoatra n'olon'olon hafa rehetra. Now read on 4. Dia ao vakina andiny faefatra. Ary Jehovah dia niteny tampoka tamin'ny Mosesy sy Arona ary Miriama hoe mivoay ianareo telo mianadahy ho any amin'ny tranolay fiainana dia nivoaka izy telo mianadahy. Ary andro riraona no nidinany Jehovah ka nitsangana teo ambaravarany tranolay izy dia niantsa ny Arona sy Miriama izy ka nivoaka izy mianadahy. Dia hoy izy, mba mianino ny teniko. Raha misy mpaminany Jehovah eo aminareo dia amin'ny fahitana no isehoko aminy ary amin'ny nofy no hitenenako aminy. Fa tsy toy izany kosa Mosesy mpanompo izay mahatoky amin'ny tranoko rehetra. Ny fanatrika no hitenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny saropatarina ary mijery ny endriky Jehovah izy. Ka nahoana ianareo tsy natahotra anometsiny any Mosesy mpanompo dia nirehitra amin'ny fahatezeran'i Jehovah tany izy mianadahy ka niala izy. Ary niraona niala tamin'ny tranolay ary indro boka Miriama ka fotsy tahaka ny oram-panala. Ary Arona dia nijery an'i Miriama ka indro fa boka izy. Ary hoy Arona tamin'ny Mosesy, indrisy tompoko, masina ianao, azo atao heloka ahy nanaovanay adaladala sy nanotanay. Aza dia avela toy ny maty izy izay lany ny atsasaky ny nofony raha vao teraka izy. Ary Mosesy dia nitaraina tamin'i Jehovah ka nanao hoe, Andriamanitra ny fona aminao mba asotrano re izy. Dia hoy Jehovah tamin'i Mosesy, raha nandrora tamin'ny tavany ray moa tsy homenatra fotoana va izy ko atoko any ivelany toby afotoana izy. Ary rehefa afaka izany dia ampidiro indray. Dia natokana tany ivelany toby afotoana Miriama. Ary milona tsy miainga raha tsy efa nampidirana Miriama. Ary rehefa afaka izany dia niainga niala tany Azerotanina ka nitoby tany anefitry parana. Be careful how you talk. Aoka hitandrina tsara ianao ny amin'ny fomba fiteninao. Do you know that the scientists have found out Fantatrao moa fa ny olona manampahaizana dia nahita that every word that has been said in the world fa ny teny rehetra izay nitenenina tety ambonin'ny tany is still recorded on stones, dia voarakitra avokoa zany
eny amin'ireny vato reny a. You know, when Jesus went into Jerusalem, fantatro moa fa rehefa niditra tao and the Jerusalem children cried out, Hosanna, ary rehefa niantsoantso ny ankizy hoe Hosana, and the Pharisees didn't want to hear that, ka tsy tian'ny fariseo miandre an'izany. Jesus said, Dia hoy Jesosy, if these children kept quiet, raha ohatra ka mangina reo ankizy reo, the stones would cry out. ny vato ny iantsoantso. Every word that you've said in your life, Ny teny rehetra izay lazainao ao amin'ny fiainanao, you'll face it in the judgment. dia hifanapika aminao amin'ny andro fitsarana. I didn't say it. Izy na zanga ny teny izany. Here, Tsy zany. that stone heard it and recorded it. Ity vato ty nandreo azy dia izy nirakitra azy. Moses said, I call heaven and earth to record against you. Izany lazay misesy hoe efa niantso any landa sy ny tany ao mba hifiraketana ao anareo. I put before you life and death. Efa nataoko iloanareo a fiainana sy fahafatesana. Choose life. Ty fiainana. He said, I've called heaven and earth to record of what I've said. Izy hoe efa niantso ny landa sy ny tany ao a mba handray firaketana firaketana ny zavatra izay lazaiko. What you say is recorded. Izay lazainao a dia voarakitra. And when you stand up in the judgment, Rehefa hijoro amin'ny fitsarana ianao, the rocks are going to cry out. reny vato reny a dia iantsoantso avokoa azy nandray le firaketana. The walls are going to cry out. Ny rindrina dia iantsoantso. You think it's hid? Mety ka tena hoe miafina izy. Be careful what you say. Tandrino azy teneninao. When Miriam talked against Moses, Rehefa niteny nohitra amin'ny sisy Miriam, was very important. zay koa nge mba zava-dehibe. I pulled him out of the water. Zariko nge efa tafavoaka le rano e. God doesn't alone speak to Moses. Zay nge namoaka n'izy io tafao anatin'ny rano eo. He works with me too. Nga misy izany miasan'Andriamanitra. Za koa nge iarahany miasa e. Just pride? Navinaviny. God wouldn't understand that. Tsy zakan'Andriamanitra zany a. He defended Moses. Miaro amin'ny sisy izy. He came down. Midina izy. Oh, everybody was so happy. Fandolo ny olona rehetra They rehetra. saw the cloud come down. Nahita ny rano midina. The Lord came down. Midina ny to. And he talked to Miriam and to Aaron. Dia niteny tamin'ny Arona sy Miriama izy. And he rebuked them. Nananatra azy ireo izy. And then in anger he left. Ary tamin'ny fatezerana no nialany niankarany teo. When the cloud went up, Rehefa niakatra ny rano, Aaron looked at Miriam. jereny Arona Miriam. She was white with leprosy. Tena fotsy labokany izy. From the top of her head to the soles of her feet. Hatrany an-tapondrony ka hatrany am-paladiany. Aaron said, we've sinned. Dia hoy Arona hoe nanoty zany. Pray for us, Moses. Misesy amin'ny vavaonay. Moses was meek and kind. Ary tsara fanahy misesy dia malemy fanahy izy. He didn't defend himself. Tsy niaro teny izy a. He cried to God quickly. Tarana ingana He tamin'Andriamanitra. said, heal now, Lord, heal now. Hoy izay tompo sitran'izao ry izy. Zao tompo zao. God wasn't in a hurry. Tsy nirotitra tsy niazakazaka Andriamanitra tsy He maintsy. says, now wait a minute. Hoy andasy kely e. If her father had but spit in her face, Rahory a ka ny rainy nandroa tamin'ny tavany, she would have been shut out of the camp for 7 days. dia tsy maintsy avoaka any amin'ny tody ivelany tody izy mandritra ny afotony. Let her be shut out for 7 days. Avelao izy hivoaka ny velany mandritra ny afotony. Don't anybody journey until she's brought in. Ary ao ka tsisy olona amondiany andeha raha fa efa But tabatsa. all the eyes were on her. Kanefa ny maso rehetra dia nijery She had to azy. walk out ashamed before everybody Ary dia nandeha tamin'ny kenatra izy teo natreon'ny olona rehetra. with leprosy. Misy abokany. Nobody could go out to help her. Ary tsy misy olona afaka nivoaka ka nandray azy. Nobody was allowed to go near a leper. Ary tsy nadera misy olona mihitsy andeha andray kasikasika ny olona boka. God gave her time to think of what she'd done. Mena Andriamanitra
nataony izy eritreretiny ny amin'ny zavatra nataony. And you know, not long after that, she died. Ary tsy fantatra moa fa tsy ela kory taminan'izao dia maty mi izy. Huh? You don't talk ugly. Aza hoe manao teny ratsy na mahery ianao. I said that his wife is black. Ka iteny mantsy aiky ny vady maintimainty ko. I'm white. Ary za fotsy. Huh. God loves everybody. Tian'Andriamanitra ny olona rehetra. You know, there's a song that Jesus loves the little children of the world. Misy hira anankiray zay manao zao hoe Jesosy dia tia ny ankizy rehetra eran-tany. Red and yellow, Ny mena sy ny mavo, black ny mainty and white. sy ny fotsy. They're all precious in His sight. Eo amasina sarobidy avokoa ireny. Jesus came to die for every one of us. Ary Jesosy dia tonga ho atsika tsiraray avy ary maty ho atsika tsiraray He avy. doesn't look at our color to answer our prayers. Tsy mijery ny lokotsika kory izy amin'ny fomba hamalina ny vavatsika. Hallelujah. Alleluia. And you're lost. You'll go to hell for being proud. Dia ho any amin'ny elo ianao raha verynao raha ontsaka ny avinavina. And we're going to read some scriptures. Ary dia mbola maky andiny tsoratra masina soratasa misy. Start with Psalms 22, verse 26. Atomboka ao amin'ny salamo 2:20 andininy 4:20. Salamo 2:20 andininy 4:20. The meek shall eat and be satisfied. They shall praise the Lord that seek Him. Your heart shall live forever. Ihinana ny mpandefitra ka ho voky ideran'i Jehovah izay mitady azy ho velona mandrakizay ny fonareo. The meek. Ny malemy fanahy na It mpandefitra didn't say what color. izy koa tsy milaza hoe takan'inona ny lokony. It said the meek. Fa zao nolazainy hoe malemy fanahy mpandefitra. Chapter 25, verse 9. Andininy ao amin'ny 5:20 ka ny andininy Verse 9. andininy 7. The meek will He guide in judgment, and the meek will He teach His way. Mitarika ny mpandefitra amin'ny marina izy ary mampianatra ny mpandefitra ny lalany. You want God to guide you? Tianao ve Andriamanitra hitarika anao? Be humble and meek. Aoka ianao anefy tena sy ho malemy fanahy mandefy. Psalms 37, Salamo 7:30 verse 11. andininy 1:10. But the meek shall inherit the earth and shall delight themselves in the abundance of peace. Fa ny mpandefitra kosa no andovany tany ka iravoravo amin'ny habeny fiadanana. It didn't say what color. Izy koa tsy milaza hoe inona ny lokony. It didn't say what race. Ary izy koa tsy milaza hoe fokinina izy. No matter what race you are, Tsy mampanina na fokinina misy ianao. the meek shall inherit the earth. Fa ny mpandefitra no andovany tany. Hallelujah. Halleluia. And the proud will be cast into hell. Ary ny mpiavinavina dia ho atsipy any amin'ny elo. Verse 9, for evildoers shall be cut off. Fa ny andiny 7, fa ny mpanao ratsy ho fongorana. But those that wait upon the Lord, they shall inherit the earth. Fa izay miandry ny Jehovah no andovany tany. No matter what color you are, Tsy mampanina takanina ny lokonao na inona. no matter where you were born, Tsy mampanina na taiza anao teraka. what decides where you go is the way you live. Fa ny fanapakevitra ny amin'izay alenao dia ny amin'ny fomba fiainanao. Now turn to Galatians 5, verse 20. Galatiana 5:20. The works of the flesh Ny asan'ny nofo are listed here. dia Some of them.
ny sasany hita amin'izy ireo a dia vitalisy teto a izy ireo. Idolatry, witchcraft, hatred, fijangajangana, falipona, fankalana, hatred, fankalana, fandrafina, emulation. Ary fifandirana. What's emulation? Ino moa zany a You think you're better than somebody else. raha ohatra ny fiafina fonina dia mety hoe za tsara ny olona It's so high. ary dia ataonao anaky ambony ry lohanao You expect everybody else to bow down to you? ary dia etetinao takinao mila rehetra iakohoka amin'io daholo. You're the one that's going to get your nose knocked down. Ary ianao le isany tokony apondrena kory apondrena kely aloha The works of the flesh are emulation. ny asa mifa dia mampiseho zany tsy misy fanetetena. But the fruit of the Spirit in verse 22 and 23, andiny roa amby roapolo sy telo amby roapolo. the fruit of the Spirit is love, joy, peace, Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadana, long-suffering, farito, gentleness, famiratana, goodness, fahatsarana, faith, finono, tsy ampy finoana itsika meekness. ary koa fahalenetana na fandeferana, Temperance, fahamonam-po, against which there is no law. tsy misy lalàna manohatra izany. Meekness. Fahalenetana. All right, let's turn to Galatians 6. Dia terentsika Galatiana toko fahaenina Verse 3. andininy fahatelo. Go ahead. Fa raha nisy manao ny tena ny zavatra ka mitsinitsinina dia mamitaka ny tena nisy. If a man think himself to be something when he's nothing, he deceiveth himself. Raha nisy manao ny tena ny zavatra ka mitsinitsiny dia mamitaka ny tena nisy. Okay. Ephesians 4. Efesiana toko fahaefatra Verse 2. andininy faharoa. Verse 1 and 2. andiny voalohany sy faharoa. I beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called, Ary noho izany izao mpifatotra noho ny amin'ny tompo dia miangavy aminareo with all lowliness mba andeha miendrika and meekness amin'izay mitsonanareo andeha amin'ny fanitetena sy ny fahalenetana rehetra and long suffering, ary ny fandefelana, forbearing one another in love. ary ilaina ny fandevitrana amin'ny fampitondra amin'ny fitiavana. That you walk how? Ahoana hoe ny fomba tokony andehananao imrere zeny avinao tia Humbly. amin'ny fanetetena. And there's a one verse that says esteeming one another in love are better than yourself. Ary dia misy andiny anankiray azy manao hoe aoka hevitra ny hafa mihoatra noho ny tenanao ianao. 5:27, Galatians 5:27. Ao amin'ny Galatiana toko fadiny andininy fito enina amby roapolo. Neither give place to the devil. Okay, that's all right. Okay, Galatians, just a minute. Galatians 5:25-24. Galatiana toko fadiny efatra amby roapolo dia dimy amby roapolo. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Dimy amby roapolo. Raha velona ny fanahy ao amin'ny fanahy isika dia aoka andeha araka amin'ny fanahy. Let us not be desirous of vainglory, provoking one another, Aoka isika tsy andrany tena foana ka hifampiaiky sy hifampialina. envying one another. Ka hifampialina. Okay? In Ephesians 4:2. Ary ao amin'ny Efesiana toko faefatra andiny faharoa.
We read that. Philippians 2:3. Ang Filipiana toko faharoa andiny fahatelo. Let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind let each esteem other better than themselves. Tsy manao na inona amin'ny fifampihangana na mandrano tena foana fa mifanatry tena diaka samy anao ny nama no mihoatra noho ny tenany. Read that all together. Miaraka mamaky ahy isika rehetra io vakiny. Tsy manao na inona amin'ny fifampihangana na mandrano tena foana fa amin'ny fanatretiny diaka samy anao ny nama no mihoatra noho ny tenany. Esteem each other better than yourself. Aka ujerenao everinao ny hafa mihoatra noho ianao. Colossians 3:12. Kolosianina toko fahatelo andiny roa ambin'ny folo. Okay, read it. Kolosianina toko fahatelo roa ambin'ny folo. Koa mitafiy famindrampo sy fiantrano, famorapanahy, fanatretiny, fahalemem-panahy, fandeferana araka ny olom-boafidin'Andriamanitra sady masina no malala. 1 and 2 of Colossians 3:1 and 2. Kolosianina toko fahatelo andiny voalohany sy faharoa. If ye be risen with Christ, koa raha niarana tangana tamin'ny Kristy ianareo, seek those things which are above. dia katsano zavatra any ambony. Verse 12. Andiny roa ambin'ny folo. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, koa mitafia famindrampo araka maha olom-boafidin'Andriamanitra, bowels of mercies, dia famindrampo mitafia famindrampo, kindness, famorapanahy, humbleness of mind, fanetreteny sy na mahay manetiteny, meekness, fahalemem-panahy, and long-suffering. fandeferana. You put it on. Ianao mifafy an'izany, Not your nature, tsy marina fa tsy toetranao zany, but you put on fa zao tafia zany. meekness. Fahalemem-panahy, Put it on. tafia an'izany. That's right. Marina zany. 3:12. Colossians 3:12. Kolosianina toko fahatelo andiny roa ambin'ny folo. Put on therefore as the elect of God, Koa mitafia araka ny olom-boafidin'Andriamanitra, holy and beloved, sady masina no malala. and then jump down, meekness. Put on meekness. Dia zao zany mitafia fahalemem-panahy, Forgiving one another and forbearing one another and forgiving one another. mifandefera ka mifamela heloka If ianareo. any man have a quarrel against any, Raha misy manahady amin'ny sasany, even as Christ forgave you, dia tahaka namelany Kristy ny helokareo, so also do ye. noaka mba amelanareo heloka kosa. You know, Jesus said, Fantatrao ma hoy Jesosy, if you don't forgive one another, raha ohatra ka tia mifamela heloka ianareo, God won't forgive you. dia Andriamanitra koa tsy hamela heloka anareo. I'm just proud. I'm not going to ask him to forgive me. Zako dia mbola hiavinavina ihany, zako tia hangataka famelana aminy. God will treat you the same way. Dia tahaka izay koa ny fomba You want God to hitongan'Andriamanitra. forgive you? Ary No, I won't forgive him. ino dia tianao ny hamelan'Andriamanitra heloka anao, tiako ny hamelany heloka ka. You want God to do you that way? Tahaka an'izany ve tianao hitondran'Andriamanitra anao? I can freely forgive everybody. Zako dia afaka mamela heloka maimaimpana ny tsirairay avy. I want to be forgiven. Zako ny voavela helokako. I want God to hear me when I cry. Za dia tiako ny eo amin'Andriamanitra any koa rehefa nitaraina aminy aho. The way you treat others, God's going to treat you. Ny fomba hitondranao ny hafa, izay mitondran'Andriamanitra anao. That isn't my words. Zany tsy tiako, That's what Jesus said. fa zany lazainy Jesosy. 1 Timothy chapter 6
And verse 11. Timothy voalohany toko fahenina andininy raika amby folo. But thou, O man of God, flee these things and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, and meekness. Fa ianao kosa ry lehilahin'Andriamanitra, mantsira zany zavatra izany, ka ny izany mitady fahamarinana toa mpanaraka an'Andriamanitra, finoana, fitiavana, faharetana, fahalemem-panahy. Follow after meekness. Aka hitady fahalemem-panahy ianao. Be gentle. Okay, now tsara fanahy, malemy fanahy. Now chapter 2 Timothy, Timothy faharoa, the 2nd chapter and the 25th verse. toko faharoa ka ny andininy roa amby roapolo. Let's read the 24th and 25th. Timothy faharoa toko faharoa andininy. And the servant of the Lord must not strive, Efatra amby roapolo. Ary tsy mety raha miady ny mpanompony tompo, but be gentle unto all men, fa ho malemy fanahy amin'ny olona rehetra, apt to teach, mahay mampianatra, patient, malefitra, in meekness. Ary malefitra amin'ny fahalemem-panahy, tsy amin'ny firehanatra In avy meekness. fa zao amin'ny fahalemem-panahy. Instructing those that oppose themselves. Ka mananatra ny mpanohitra amin'ny famoram-panahy. Okay. James 1. Ao amin'ny Jakoba toko voalohany. Raika amby roapolo. If any be here, 21. Jakoba toko voalohany andininy raika amby roapolo. Wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, Koa ariwa ny fahalotona sy ny lolo-po rehetra, and receive with meekness ary raiso amin'ny fahalemem-panahy the engrafted word, ny teny nambolena which is able to save your soul. izay mahavonjy ny fanahy nareo. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Fa aka ho fanatanteraka ny teny ianareo, fa aza-piainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Verse 26. Andininy enina amby roapolo. If any man among you seem to be religious, Raha nisy manao azy ho mpivavaka aminareo, and bridleth not his tongue, nefa tsy maneno vavany, he's a good brother. dia izy dia rahalahy tsara. That isn't what the Bible says. Tsy zany koa ilay azy lazain'ny Baiboly. He deceiveth his own heart, Dia mamitaka ny fony izy, and this man's religion is vain, dia zava-poana fivavahan'izany olona izany, good for nothing. tena tsy mahasoana inana inona. James 3:17. Jakoba toko fahatelo 15, starting 15. andininy atomboka andininy dimy amby folo. Verse 14, we'll start with verse 14. Atomboka andininy But if you have bitter envy and strife in your hearts, glory not. efatra amby folo. Fa raha nisy fialonana amin'rehetra sy fampiandaniana ao am-ponareo aza mirere, And lie not against the truth. dia aza mirere manohatra ny marina, na mandaitra manohatra ny marina. This wisdom descendeth not from above, Zany faindre zany dia tsy midina avy any ambony, but is earthly, fa araka ety ambony tany, sensual, araka nofo, devilish. araka ny devoly. If you serve the devil, you'll go where the devil goes. Raha manofo ny devoly ianao a dia any amin'ny toerana zay lehan'ny devoly, zay misy ny devoly na lehanao. If you can't control your tongue, Raha tsy hainao ny mameny lelanao, and you say things that are hard ary miteny zavatra marary ianao, and ugly, mafy a dia ratsy, your religion is vain. zava-poana ny vavaka ataonao. You're sitting in church for nothing. Petraka ao am-piangonana amin'ny tsy santony ianao, You'll go to hell. ho any amin'ny elo ianao.
My Bible says that you're to speak things that edify. Saona izay ny baiboliko hoe aka ilaza zavatra izay mampandroso ianao. And whatever you do, ary ny zavatra rehetra sy ataonao, in word or in deed, na amin'ny teny na amin'ny asa, do all in the name of the Lord. dia ataovy amin'ny anaran'ny Tompo izany. Can you talk ugly against somebody? Azo atao ve amin'ny teny raty manoatra azy In the name of the Lord? dia ataoko hoe amin'ny anaran'ny Tompo izany. Oh, liars. Mpantaingy ianao. There is a life to live. Misy fiainana izay tokony miainana. You've got to control your tongue. Tokony ahotezonao io lenanao io. And where do you control the tongue? Ary oana miamezana ny lely From the heart. avy ao afo. You've got to love your brother and sister, Tokony tianao ny rahavabinao sy ny rahalahinao, no matter what color they are, tsy mampanina na toinona na tsy inona lokony, or what nationality they are. na toinona ny fiaviana izay niaviny. You mothers and fathers Ianareo rasy sy reny need to teach your children from the time they're little ilaina ianao mampianatra ny zanakao dia izy mbola kely that God loves everybody, fa Andriamanitra dia tia olona rehetra and they can't be proud. ary tokony hiavinavina izy. You dress them up so that they'll be so proud. Angamba mety apikafianao zavatra izay tena lasa mampiavina Better than other people. ary mety eky izy hoe atsarako ny olon-kafa. Yank those clothes off and put on some simple clothes. Ary dia aesory zany akanjo zany ataovy manao akanjo tsotra izy. Teach those children that they're not any better than anybody else. Ampianarana eky izy eny fa tsara amin'ny olon-kafa rehetra kory izy. My mother did that Mamako nanao an'izany from the time I was little. hatramin'izaho mbola kely. It's no wonder that I love everybody. Ary tsy dia mahagaga mahatonga mpampity olona rehetra. That was what she talked in the home. Fa zany nge no teneniny ao an-tranonay e. She didn't talk, oh, that person is so bad. Izy tsy mamanteny hoe iny olona ratsy. No, we don't like that nation. Na hoe tsika tsy mba tia an'ilay olom-pirenena tahaka izao. No. Na hoe Jesosy. I never heard anything like that in my home. Tsy mba nandre zavatra tahaka izany mihitsy ao atao an-tranonay. She was always talking about how to love little children in different places of the world. Fa zao foana zavatra izay teneny hoe tokony hitiavana ny ankizy rehetrarehetra eran-tany. You sow what you reap. Afatinao izay hodinjainao. You mothers and fathers can't just be talking about everybody. Ianao raisireny tsy azonao atao ny amiteniteny ho karazan'olona rehetrarehetra. Those children are just playing and don't hear. Ianao ngamba mety hoe milalao reny ankizy kely iny dia hoe tsy mandre. But there's a proverb that my mother always said. Fa misy ovolan'izay izay lazain'ny mamako fa Little pictures have big ears. fa misy izy reny Little pictures have big ears. misy vazy kely reny zany izy le vazy kely reny manana sofina ngeza be. They have big ears. Manana sofina ngeza be. And they go out Dia lasa mandeha any ambadika any reny. and they tell what they hear in the home. Dia lazay izy zavatra zay reny ao an-trano. And they can really tell it. Ary tena hay mihitsy nge nilazan'le izy. I've heard things from little ones. Za mandre zavatra avy amin'ny ankizy kely You don't keep things silent. Tsy misy zavatra ataonao manginginao Maybe they grow up big. ngamba metimety tena hoe All those ugly words have been stored in their hearts. fa reny teny alehibe rehetrarehetra eny teny mahireny dia mirakitra ao anatin'ny fony ao. And one day the devil pushes them. Ary indray andro any
dia ao atosika ny bevily voky regny. They just spill it all out. Dia avoaka ny daholo izy rehetra. Everything you said in the home. Ny zavatra rehetra izay teneninao trano. So you mothers and fathers, No zany ianareo ray sy reny. if you don't know how to control your tongue, Raha ohatra ka tsy mahay mameny teninareo ianareo, you're raising a bunch of criminals. mameny lenanareo ianareo dia zao aminareo dia mitaiza ankizy olona Bring them to church, gamba mety tsy entinao ty but am-piangonana. they'll go to hell Mety entinao ty am-piangonana izy nefa ho any amin'ny because you didn't train them right in the home. satria tsy tsara ny fitaizanao azy any an-trano. Is that what God's word says? Tsy zany ve lazay ny tenin'Andriamanitra? Do you want to be hid from God's wrath? Tianao ianao mba voatina amin'ny fahatezerin'Andriamanitra. Control your tongue and walk in meekness Dia zao afehezy ny lelanao ary mandiana amin'ny fahalemepana sy fandeferana. and love one another. Really love them. Dia aoka hifankatia tena tsy azo marina tokoa izy. Do I hear an amen? Mba afaka mandeha amenina ve zao ato? Amen. Okay. We're going to pray. Mivavaka sika zao. Some of you need to repent. Sasany aminareo ilaina bebaka mihitsy. You might think you're good Christians. Gamba mety mieritrerana hoe kristianina tsara. You might work for the Lord, Gamba mety miasa ho an'ny tompo ianao. but you're destroying what you're doing. Kanefa ianao ihany mandingana mamongotra ny zavatra azo Your atao. heart has to get right. Ny fonao dia tokony ho mahitsy. You have to live by the word. Tokony ho velona araka ny teny ianao. Walk in meekness. Mandiana amin'ny fahalemepana. Walk in love. Mandiana amin'ny fitiavana. And everything you do, Ary zavatra rehetra sy ataonao in word or in deed, amin'ny teny sy amin'ny asa do it to build up the person. dia ataoko zany mba hanangana ny olona hampandrosy ny olona. Build up the kingdom of God. Aoka hanangana ny fampiakan'Andriamanitra izany. To be a Christian really means something. Ny hoe ho kristiana tena misy dikan'ipiny zany. You live by every word of God. Miaina araka ny teny rehetra avy amin'ny tenin'Andriamanitra ianao. If it says put away those ugly things, Izy hoe esory ary zavatra ratsy rehetra reny. start on it right now. Dia zao aoka manomboka zany ianao amin'izao fotoana izao. Start, ask God to forgive you. Atombohy ary mangatah ianao amin'Andriamanitra hamela heloka anao. Cleanse your tongue. Ary mba hojovina ny lelanao. Cleanse your heart. Ary nadio any fonao. And you begin thinking good of your brother or sister in the Lord. Dia avy eo ianao isaintsaina tsara, hevitra tsara ny amin'ny raha vavinao sy ny anadanao. Something has to be corrected. Ohatra ka ny zavatra tokony ho ahitsy Do it meekly, dia ataovy amin'ny fahalemepana zany. gently, Amin'ny fahalemepana, kindly, amin'ny fahatarapana, with a desire to see them get well. amin'ny fandrina mba ahitana izy reny hoe ho tsara, That they change from their wicked ways mba iovy izy amin'ny lalana ratiny and shine for the Lord. ary milapitra ho an'ny tompo. Hallelujah. Aleluia. That's the way you're to correct them. Zany ny fomba hanitianao azy, Not to kill them, fa tsy ny hamono azy kory, but to help them to live fa mba hanampy azy ianao amin'ny fomba fiainany and do right. ary ianao ny marina. We're telling you the word Lazainay anao ny teny because we want you well. satria tianay ny tsara ao anao. We don't want God to have to kill you. Tsy tianay Andriamanitra hamono anao. We don't want God to have to give you leprosy. Tsy tianay na Andriamanitra hanome anao avokana. So that you'll learn to control your tongue. Amin'izay ianao dia mafaka mameny lelanao. We can humble ourselves Aoka alefana ary aneritena isika.
We can put off from our hearts those ugly things. Asika esorona azy ao anatin'ny fotsika reny zava-dratsy But ireny. we'll never put them off if we think we're all right. Kanefa dia tsy afaka manasitra zany sika raha miteny foana hoe And we're mety better than somebody else. ary sika tsara ny olo-kafa. You're not better than anybody else. Tsy tsara noho ny olona na izy ianao. You're not better than anybody else. Sika tsy tsara noho ny olo-kafa. We're just thankful that the Lord saved us. Fa raha tia ny fanondram-bony tompo zany na ombena-tsika. When we get to heaven, Ko rehefa tonga any an-danitsika there's not going to be a corner for this nation and a corner for that one. ka tsy misy hoe zorony kely ho an'ry firenen'ry any na zorony kely ho ary firenen'ry eriananiny tsisy zany. The meek, Ny mpandefitra na ny malemy fanahy the ones that have loved God, reny azay tian'Andriamanitra ireny that obeyed this, zay nakatoany ity. they'll go in first. Reny mandeha voalohany. Hallelujah. They'll have great mansions. Anana lapa lehibe any izy. The proud Fa ny mpiavinavina will be screaming in hell. dia ikikika any amin'ny elo. We want you to be saved, Tiana ianao voavonjy. but it takes some work on your part. Ary misy asa zay tokony ao ataonao anjaranao. If you've hurt people, Raha mandre olona ianao, you've got to go to them and ask them to forgive you. raha ohatra ka nandratra olona ianao dia makanisa ny aminy dia mangataka amela-keloka And aminy. ask them to pray for you. Ary mangatany mba hivavaka ho anao izy. Ask them to pray for you. Mangatany mba hivavaka ho anao izy. Confess your faults Ekeo ny fahadisoanao one to another ny fanekeheloka ianareo and pray one for another. ary mifampivavaha ianareo. God will hear prayer, Dia eno mivavaka ao Andriamanitra. but He'll not hear prayer. Fa tsy eno mivavaka ao izy. You're proud. Raha ny avinavina ianao. I don't want to. Za tsy tia anoko. I don't want to sit by her. Za tsy tia hipetraka akaiky. I'll sit by somebody else. Za hipetraka akaiky ny hafa. I don't want them to come to my house. Tsy tiako ndra eo any an-tranoko. Oh, these nice dressed people. Fa ny olona miakanjo tsara reny. They can come to my house. Reny mahazo makany an-tranoko. James says you got wicked thoughts. Zao lazay ny Jakoba hoe efa manana hevi-dratsy ianareo. If you love people because they can dress nice, Raha ohatra tia olona ianao satria manao fitafiana tsara izy. you're not right with God. Tsy marina ao mason'Andriamanitra ianao. God loves us all. Tian'Andriamanitra isika rehetra. Hallelujah. Hallelujah. Let's please God. Aoksika ianao zay mahafaly an'Andriamanitra. Let's pray. Vavakisika zao. Mahazo mipetraka ianareo. Nous remercions le Seigneur pour sa parole. Soratsika ny tokoa noho ny amin'ny teniny. Nous sommes, le Saint-Esprit avait besoin de réfléchir notre mémoire à un sujet très important. Ny fanahy masina dia tena mila mihitsy zany mba hanampatsiaro antsika nyzany lohateny lehibe izany tao amin'ny fietreretatsika tadiavatsika. Amen. Amen. Vous savez, un autre verset, Isaïe 29, 19 et à 22. Isaia toko fahasivy amby roapolo ny andininy fahasivy ambin'ny folo no vakiny. Ny mpandefitra hitombo hafaliana amin'ny Jehova ary ny malahelo ao amin'ny olona hifaly amin'ny iray masony Israely.
Il y a un verset dans la Bible aussi qui dit marcher humblement avec Dieu. Misy andininy koa amin'ny baiboly manao hoe mandehana amin'ny fanetretena miaraka amin'Andriamanitra. Et la foi est perfectionnée par l'amour de Dieu dans notre cœur. Ary ny finoana dia atsaraina amin'ny alalan'ny fitiavan'Andriamanitra ao am-potsika. Et l'amour de Dieu et l'amour à nos voisins est essentiel. Ary ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavantsika ny namantsika dia tena ilaina. Actuellement, le plan de Dieu est d'aimer les âmes par notre moyen. Ny tena marina ny drafitr'Andriamanitra dia ny tiavana ny fanahy amin'ny alalantsika. On peut dire cette expression, je vous aime avec l'amour du Seigneur. Azo atao ny mampiasa an'izao fomba fiteny izao hoe tiako ianao a noho ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra. La parole de Dieu enseigne Ny tenin'Andriamanitra dia mampianaka clairement mazava mihitsy que Dieu est contre les orgueils. f'Andriamanitra manohitra ny mpiavinavina. Frère, c'est un peu trop. Oui. Puisque nous sommes tous achetés par le même sang de Jésus, Koa satria tsika dia voavidy amin'ilay rano Jesosy izay mitovy ihany et avec le même prix, ary amin'ny vidy mitovy, et la famille de Dieu sera de toute nation, de tout peuple, ary ny ankonan'Andriamanitra dia avy amin'ny firenena rehetra, avy amin'ny foko rehetra. alors nous devons cultiver ce genre d'amour divin. Koa ilaina ampitombotsika izany fitiavan'Andriamanitra izany. Parce que ça empêche, si on a ce genre de différence raciale, Satria manoty isika raha misy fanavakavam-bolo kototra. et le problème, ça vient de la famille. Ary ny hevin'ilay olana dia avy ao amin'ny fianakaviana. Maintenant, moi je connais, il y a un problème, nous n'avons pas ce problème beaucoup à l'église, mais on a découvert un problème. Izao dia misy olana tsy dia mahita firy an'izany tsika atao fiangonana, fa zao dia misy olana. Ça, c'est la premier problème que j'ai découvert. Zay olana voalohany mba hitako. Parce que la famille est habituée à critiquer les races. Satria i fianakaviana io a dia zatra manakina ny foko. Et ils n'aiment pas, elles sont de nobles, et ils n'aiment pas les autres qui ne sont pas nobles. Koa satria izy andrina dia tsy tiany zany a ny olona hafa tsy andrina. Alors le langage de la maison est ce genre de langage. Ary ny fomba fiteny ao amin'ilay fianakaviana dia zany karazana fitenenana zany. Et ça pénètre dans les enfants. Dia mifindra any amin'ny ankizy. Et ça a été transmis dans les enfants. Ary dia tena makany amin'ny ankizy izany. Et voyez là, la façon que vous parlez devant vos enfants, ça sera transmis dans leur vie. Jereo tsara fa ny fomba firesaka ao eo anatin'ny zanakao a dia hifindra ao amin'ny fiainany Et zany. cet enfant-là, il se croit qu'il est noble, et il critique les autres qui ne sont pas nobles. Ary io zazy io a dia mireriary a manakina ny hafa zay tsy andrina. Il est un peu clair, l'autre est un peu foncé, il est noble. Izy angamba somary fotsy dia le anankiray somary malomaloka dia izy miteny hoe andrina izy La zany. noblauté, c'est de l'esprit. Fa ny mahandrina nge dia eo amin'ny fanahy. Ah, ça c'est la vraie noblauté. Izany ny tena Et la parole de andriana. Dieu dit que il y avait les Éphésiens étaient très nobles, genre des gens étaient très nobles parce qu'ils cherchaient la parole. Ary ady izany a ny voalaza amin'ny Efesiana fa misy a ireo a zay tsara ny toe-panany a satria nikaroka ny tenin'Andriamanitra izy nanandinika ny Et alors c'est tenin'Andriamanitra. très essentiel que les parents Koa tena ilaina tokoa zany a ny ray aman-dreny de prendre garde de ne pas discuter cette affaire-là et influencer les enfants avec ce genre d'esprit. mba hitandrina tsara ka mba tsy resaka an'izany zavatra any masony ankizy a ary mba tsy ananany an'izany toe-tsainy zany. Parce que Dieu haine cet orgueil. Satria Andriamanitra dia makahala ny mpiavinavina. Le moment que vous croyez que vous êtes plus importante ou plus acceptable ou plus noble que l'autre, c'est le moment que Dieu commence à vous haïr. Amin'ny fotoana zay veranao ny tenanao ho zavatra mihoatra noho ny hafa na tsara noho ny hafa dia manomboka amin'io dia mankahalanao Andriamanitra. Mais la parole de Dieu dit, il lève les humbles.
fa ny tenin'andriamanitra dia milaza fa manandratra kosa ny manetra Et l'évangile enseigne l'amour de Dieu. ary ny filazantsara dia mampianatra ny Et fitiavan'andriamanitra. le but de l'évangile, nous sommes sauvés pour se développer dans l'amour de Dieu. Ka ny zavatra ekendreny filazantsara dia zao voavonjy isika noho ny amin'ny Comme fitiavan'andriamanitra. Jésus a aimé l'Église, Ka taka ny tiavany et il a donné sa vie pour elle. ary nanolotra ny tenany ho azy Et izy. nous devons aussi nous donner à chaque personne dans ce monde pour l'amener à Christ et pour l'avancer dans le royaume de Dieu. Fa tokony isika koa hanolotra ny tenantsika ho an'ny hafa mba hitarika azy eo amin'ny Kristia ary amin'ny fampandrosoana ny fanjakan'andriamanitra. Alors ça devient très essentiel Teny ilaina tokoa zany qu'on va avancer dans l'amour de Dieu mba hitombotsika ho fitiavan'andriamanitra et on va craser cet esprit, ary ho pitena tanteraka zany fisainany zany, cet orgueil, zany freriany je zany crois qu'il est tellement important zay mihevitra ny tenany hoe tena zavatra izy et qu'il est meilleur que l'autre. ary hoe tsara noho ny hafa Et ça c'est contre la parole de Dieu. ary manolotra ny tenin'andriamanitra izany. Et Dieu travaillera dans notre Église très fortement si l'amour de Dieu avance dans notre cœur. Ary asa mahery ato amin'ny fiangonantsika Andriamanitra raha ohatra ka ny fitiavan'Andriamanitra mitombo ao am-pontsika. On va lire quelques versets du livre de Jacques, Amaky andiny vitsivitsy isika ao amin'ny bokin'i Jakobo. verset chapitre 4, Jacques 4, verset 11. Ny toko faevatra ny andininy faraiky ambin'ny folo. Jakoba toko faevatra andininy faraiky ambin'ny folo. Ne parlez pas mal de l'un à l'autre, Aza mifanaratsy ry rahalahy. Zay manaratsy rahalahy na mitsara ny rahalahy iny dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna. Fa raha mitsara ny lalàna ianao dia tsy mba mpakatoy ny lalàna fa mpitsara. bien, voilà, c'est clair dans la traduction. Ne parlez pas, ne dites pas ça est comme ça et ça est comme ça. Aza mifanaratsy zany, aza miteny hitsy ohatr'izao hitsy ohatr'izao. Ce n'est pas bon. Tsy tsara zany. Mais examinez votre cœur Fa dinio ny fonao. et voyez si vous excellez dans l'amour de Dieu vous-même. Ary jereo raha mitombo ianao amin'ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny tenanao. Il y a des autres versets dans la Bible. Misy andininy hafa ao amin'ny Baiboly. Chapitre 5, verset 9. Toko fadimy andininy fahasivy. Aza mifampimononmonina ry rahalahy, fandrao elohana ianareo. Indro ny mpitsara efa mitsangana eo anoloan'ny baravara. Ça aussi c'est important. Voyez, nous devons établir une habitude. Zava-dehibe koa io ary jereo tsara fa tokony hisy fahazarana Quand ao on apetaka. étudie notre Bible, Fa rehefa mamaky na mandinika ny Baiboly